Kuk CPU mangarif, che si anexa CPU, un plaque bactei. Evam suka jani fissurata nanara no anirozeno kur BUPC, si bak seri ACD. Ambulam tuni fangesa na pianaj, wani dozem vag. Ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio Terenaka falmanatra ny Arab. Isa tokantrano hitopo klasy tompoko vavy tonga ao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny atoandro izao. Etsy ampiandohana izay dia ialana tsinisady noho ny fahatarana noho ny afandaminana ao ambadimbadika ao. Eto izay dia manasanao ampanajana ihany koa anjoy ny fotoana ny fampalalam-baovaotsika atry amin'ny farany. Hoentintsika hanombohana an'izay fotoana ny fampalalam-baovao izay ny eo amin'ny tontolon'ny fandriam-pahalemana na ny vaovao avy eo anivon'ny polisy pirenena nanatanteraka fisafoana ireo fokontany 60 eto tamin'ny tanàna ny Mahajanga ny teo anivon'ny polisy pirenena ny sabotsy fa 60 ny volana febroary taona 2024 lasa teo ho fanamafisany ny fitandronana izay fahalemana eto amintsika izay no antony raha nambarany lehiben'izy ireo izay notarihany lehiben'izy ireo tamin'izay fotoana izay ary raha nivoalaza hatrany dia tsy hijanona teo izao fisafoana ireo fokontany 60 eto tamin'ny tanàna Mahajanga ireo fa hitohy hatrany fa tamin'ny asabotsy fotsiny ihany no nentina nanomboana izany fanadihadiana avy hatrany ary ho amafisana ny fisafoana atao ny polisy pirenena manerana ireo fokontany rehetra eto tampitanàna ny Mahajanga ary tsy mifidina androna alina izany raha nambarany talera isaparitry ny filaminam-bahoaka aty amin'ny faritany ny Mahajanga. No entina nanomboana izany dia nanatanteraka fisafoana ireto mpitandro filaminana ireto ny alina isabotsy fa 60 ny volana febroary lasa teo izay nitarihany lehiben'izy ireo. Hitanareo maso zao fa araka ny baiko mazava tsara mila miasa ny mpitandro filaminana amin'ny resaka fitandronany filaminana amin'ny tanàna izay misy anazy ka dia mandeha indraikitra izay eto Mahajanga amin'izany satria raha malala fa misy ny tsy fandriam-pahalemana ary mila ezaka entitra avy atyamin'ny polisy nasionala zany zavatra rehetrarehetra zany ka nitanterahana androany zany a izay ezaka zay hitanareo fidinana an-dalambe sy anelakelatrano zay atao amin'ny polisy nasionala rehetra manerana ny Mahajanga ville eto amin'ity andro sabotsy ity ary zany moa dia mitohy a misy foana ary ho isy foana ny polisy zay hitanareo amin'ny lalana 24/24 zay a anatanteraka an'izany asa fandriam-pahalemana eto amin'ny tanànan'ny Mahajanga zany. Polisy mahery ny zato teo no niparitaka manera ny tampitanànan'ny Mahajanga tamin'ny fotoana io mba hiaro ny vahoaka sy ny fananany. Na eo aza nefa izany dia tsy mitsahatra mangataka fiaraha-miasa amin'ny vahoaka ny polisy pirenena. Ny manaraka an'izay moa dia mangataka fiaraha-miasa amin'ny vahoaka izay satria tsy vitana irery zany fa fandriam-pahalemana zany fa mila miara-miasa izay a aminareo vahoaka ka dia entanina anareo a ary angaviana mba hiara-iasa aminay a amin'ny izany a fandriam-pahalemana fampandriam-pahalemana ny tanàna Mahajanga zany a indrindraindrindra amin'ny fanomezam-baovao na mariporitra na tsy mariporitra fanjaranay ny manao ny recoupement an'le izy a dia ahafahanay mihetsika koa manatanteraka an'izay asanay izay. Efa misy ny laharana izay natokana hiantsoana ireto mpitandro filaminana ireto raha sendra tsanganjavatra hafahafa ny tsirairay dia ny 0 32 98 888 57 na ny 0 34 92 667 53. Nanamafiatrany ny talehira isaparitry ny polisy pirenena tsy amin'ny faritany ny Mahajanga fa tsy hoe tsy nanao ny asany akory ireo mpitandro filaminana ireo fa fanamafisana an'izay asa izay no natao tao aorianan'ireny fanafihana mitam-piadiana izay niseho teto an-tampitanàna ny Mahajanga ireny. Ho tohizantsika eo amin'ny lafiny fampianarana kosa indray ny fotoana ny fampalalam-baovao nanatanteraka lanonana fifarabanana tratrarana ny taona vaovao 2024 ireo mpampianatra ao amin'ny cour CPE eto Mahajanga Mahajanga izay mampianatra ireo ankizy anala ny fanadinam-panjakana BEPC sy bakalôria arahantsika avy hatrany ary ny fanadihadiana. Teny amin'ny vila Mahavelona teny amin'ny fokontany Ambondrina no toerana nosafidiana ireo mpampianatra sy tompona andraikitra ao amin'ny cour CPE nanatanterahana ny fifiarapanana tratrarana ny taona vaovao azy ireo ny alahady fa 7/10 ny volana febroary tolakandro lasa teo. Volanina teny an-toerana avokoa ireo mpanabe ireto izay nitarihany talepitarika tamin'ny fotoana io. Tominay amin'izao fanatrehana ny
fampiarabana tratrany taona zay ataonay cours CPE eto Mahajanga izao. Manarak'izay, misy fanontaniana hoe inona ny hoe ka cours CPE. Cours CPE dia avy amin'ny hoe club de professeur expérimenté. Izy io a efa maneran'ny Madagasikara zany. Any Antananarivo misy a, any Diego misy a, any Tamatave misy a, any Tuléar misy a. Zany hoe presque zany eto Madagasikara. Ankoatra ireo rehetra ireo, hita fa manaraka ny fenitratakiana amin'izay fanabeazana izay dia nisy ny zavatra mampiavaka ny cours CPE amin'ireo cours marobe eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Efa ifananana efa mandeha amin'ny 250 taona amin'ny cours CPE raha ohatra ny eto Mahajanga fotsiny resahana. Fa ny Madagasikara dia efa mihoatra miodidina any amin'ny 30 taona any izy. Arak'izany dia zava-dehibe zany fananan'ny mpampianatra manatra akefa ary ity ny tena mampiavaka azy mpampianatra rehetrarehetra zay miasa ao dia manao regroupement isataona zay isakany roa taona hoe ohatra efa tany Tuléar zay dia mpampianatra rehetra cours CPE Madagasikara no miara-mikaondy hoe hoana ny fomba hahafahana manatsara ny lafiny pratika amin'ny fahafahana mampita fahalalana manakizy. Dia ho rehetrarehetra dia mahay échange zany tsy misy mpampianatra samy tompo teny fatra mahay. Mila foana ny fanampiana avy amin'ny namana eo anatrehza dia izay mampiavaka azy mpampianatra zay mikaondo isataona ray zay mpampianatra manana traikefa afaka mampita ny fahalana arakaraka ny ankizy zay eo anatrehna amitsika ny tanana mafanentana sasaiky teny hoe afaka resana vetivety la fionany mpampianatra rehetra ho atao any tamitaa entoko ny mpampianatra zany araka nyvola zay dia miona tany amboloha zany isataona le izy de tatafara zany atosaka amin'ny rotaona izy ao anatin'izany rehetra zany dia miara-mikaondo ohatra mpampianatra malagasy mikaondo manomana mamolavola hoe inona ny zava-misy any aminareo any ahoana ny ankizy manahoana any aminareo any dia ireo rehetrarehetra reo dia entina hitadiavana vahaolana miaraka rehefa avy eo dia manao ohatran'izany koa zany ny SVT dia manao ohatran'izany koa ny taranda frantsay dia ireo rehetrarehetra reo dia anaovana récapitulation farany dia moahana boky io zany ny boky entinay mampianatra amin'ny cours CPE. Ohatraohatran'izay fomba fiasanay zany miaraka amina boky anankiray zay boky vokatra ny fikaroana natao mpampianatra rehetrarehetra eran'ny Madagasikara raha mpiarina izy rehetrarehetra. Amin'izao ora sy fotoana hitenenana izao dia mbola mandray ireo mpianatra anala izay fanadinam-panjakana PEPC sy bakaloria toute série izay izy ireo. Zao zany a ho anareo rehetra zay manana mpianatra nomana PEPC bac série A série C série D manentana anareo izahay amatongava manoratra anarana atao CPE fa izay tonga tato dia tsisy nanenona mainty afa-tsy ny akiza tsy mianatra ihany izy raha tonga mboranga aminareo a dia mahita sarina ankizy be dabe afaka zay dia efa ahitana hoe misy vokatra ao ny nahazo mention ao ny mention bien mention assez bien mention passable fa ny mpampianatra tokoa tena vonona ary tena maome zay traikefa rehetrarehetra ny anatiny rehetrarehetra omena anareo mpianatra de maniry anareo rehetrarehetra izay zay tiana analabaka ato a sy PEPC mivavaka. Koa ina intsony aza no iandrasana manatoana avy hatrany ny cours CPE ny Mangarivotra sy Ambohimandamo misoratra anarany fa vonona andray anao izy ireo aza dino ihany koa fa mirary dia mirary ny saram-pisoratana anarany sy ny sarany izay rehetra izay. Amin'ny finoana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesanay ny fodiamandry ny reny malalanay Rasoa Mananoro Honorine vady navelan'ny tompokla Ravelson Andriatsimiery loholona sy mpikambana STK zokiny ziona vaovao Mahajanga mpampianatra ny sotroronono tao Mangarivotra dia natsony iray hodiany aminy rehefa nivahiny 20 taona teto an-tany ny sabotsy 16 febroary 17 soroarivo teto Mahajanga. Hoy ny zanany Ravelson mamy sy ny vady aman-janany. Hoy ny zanany Ravelson mamy sy ny vady aman-janany. Ravelson lalaina mivady sy ny zanany. Ravelson andry mivady sy ny zanany. Ravelson erzo mivady sy ny zanany. Ramparany sy lalatiana ary ny zanany sy ny fianakaviana iray manontolo.
Ny razana dia hianga eto Mahajanga ny talata 17 febroary 17 siroarivo amin'ny fitora maraina mialohany hitondrana azy any Antananarivo. Ity ny solon'ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Filazana manjo amin'ny finoana ny fitsanganana tena amin'ny maty no ampandresana anareo ny fodin'ny ireny malalanay Francine Yvonne ny alahady fa 17 ny volana febroary taona 17 sy roa arivo rehefa nivahiny 17 taona teto an-tany hoy ny zanany Lalaotiana Francis sy Mamosoa Boba Thierry sy Maminirina na Itaday Randriamahefa arivo Gédéon sy Yannick Rabearson Philemon sy Nirine Ravelomanana Yvonne sy Priska Ravelomanana Avsou sy Lalaine, Velomanana Rabeatriana sy Aisha, ny zafiny Mahery sy Miora, Ando Maya, Dimitri, Voary, Rico, Fabio, Princy, Noa, Johnson, Gaëtan, ny zafiny Fabiola sy Fabien, ny raitapo aminy, ny raitapo amin'ny vadiny, ny taizany rehetra sy ny fianakaviana manontolo avy amin'ny Mantirano, Antsalovo, Morondava, Antananarivo ary Port-Berger, ny pastora sy ny diakona ny fiangonana FLM Matsaramandroso, ny fokotany Mangarivotra, ny nofony dia hiala ao an-trano eo amin'ny lo 0105-N0030 Atsahavaky, ny talata maraina fa 17 ny volana febroary taona 17 sy roa arivo, ary entana ao amin'ny FLM Matsaramandroso Mahajanga ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra alohan'ny ametrahana azy amin'ny fasan'ny mpimitobo Betela Mahajanga ny 20 ny volana febroary taona 17 sy roa arivo. Farahinontsika fa efa maty Jesosy sady efa nitsangana indray dia toy izay koa nitondran'Andriamanitra izay efa nodimandry tao amin'ny Jesosy hiaraka aminy Tesalônianina voalohany toko faefatra andiny faefatra ambin'ny folo ity no solon'ny fampandrenesana ho an'izay rehetra tsy tratra antso. Ho tohizantsika ny fotoanany fampalalam-baovao hiverina kely eo amin'ny tontolon'ny fampianarana nisy ny naoty anavoaka ny teo anivon'ny ministerian'ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika ny 15 ny volana febroary taona 17 sy roa arivo lasa teo nanambaran'ny fiovan'ny fandaharam-potoana fandaharam-pampianarana azafady amin'ny tsy taom-pianarana 18 sy roa arivo 17 sy roa arivo itsy ho arahantsika avy hatrany ary. Nahitam-panovana ny fandaharam-potoana ny fampianarana ho an'ity taom-pianarana 18 sy roa arivo 17 sy roa arivo ity raha naoty navoaka ny avy eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika ny 15 ny volana febroary taona 17 sy roa arivo lasa teo. Mizara telo lehibe izany ny fizarana voalohany izay efa nanomboka ny alatsinainy fa 17 ny volana novambra taona 18 sy roa arivo ka hatramin'ny faraika amby 20 ny volana desambra taona 18 sy roa arivo. Tao anatin'izay no nahitana ny fialan-tsasatry ny noely ny 20 ny volana desambra taona 18 sy roa arivo ka hatramin'ny 9 ny volana janoary taona 17 sy roa arivo. Fizarana faharoa izay efa nanomboka ny alatsinainy 7 ny volana janoary taona 17 sy roa arivo ka hatramin'ny 20 ny volana aprily taona 17 sy roa arivo avy izao. Ao anatin'ny fizarana faharoa io ihany koa no ahitana ny andro ny sekoly izay tanterahana ny 7 8 ny volana febroary sy ny voalohan'ny volana martsa taona 17 sy roa arivo. Etsy andanin'izay ny fialan-tsasatry ny paka izay manomboka ny sabotsy 13 ny volana aprily ka hatramin'ny lahady 20 ny volana aprily taona 17 sy roa arivo. Ny fizarana fahatelo farany izay manomboka ny alatsinainy 20 ny volana aprily taona 17 sy roa arivo ka hatramin'ny 30 ny volana aogositra taona 17 sy roa arivo. Ao anatin'izay fizarana fahatelo farany izay no ahitana ny fialan-tsasatry ny fetin'ny fahaleovanteny izay manomboka ny 20 ka hatramin'ny 30 ny volana jona taona 17 sy roa arivo. Ao aorianan'io dia miditra amin'ny fialan-tsasatra lehibe manomboka ny 30 ny volana aogositra taona 17 sy roa arivo. Mbola hiandrasana araka izany ny daty anatanterahana ny fanadinam-panjakana CEPE sy BEPC raha toa ka efa fantatra fa nahitam-panovana ihany koa izany. Amin'izao fotoana izao tsika dia anaraka ny fanadidiana miendrika tokambatra avy ao amin'ny briko di sindaoary. Ny tranombarotra briko di eny Mahabibo Aranta eto Mahajanga misokatra ho an-drehetra mivarotra ny kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro atoy ny oviazy elektrika amin'ny marika tena izy. Ao ihany koa no ahitanao ny oviazy plomberia
atony robinet asiny maro isankaraza afaka isafidianana ireo rehetra ireo ny matériau de construction atony sanitaire et carrelage maro isafidianana ihany koa izy ireo ho anao te anamboatra trano miasa saina ianao eny amin'ny bricodis no ahitanao ireo rehetra ireo ihany koa no ahitanao ny éclairage intérieur sy extérieur amin'ny hazavana ilainao sy amin'ny modely maro isan-karazany azo isafidianana ana ihany koa izay vao anorina trano te anova ny varavarany tranonao ao no ahitanao ny portail vitre e ihany koa ny portail en bois ireo batterie maro samihafa azo isafidianana na ampiasainao amin'ny fiara izany peinture intérieur extérieur à 27 couleurs marque Orion Plus plaque solaire izay tadiavinao amin'ny karazany azo isafidianana ny sofo amin'ny marika tena izy antsoa ny laran'ny telefona 034-23-123-07 dia amin'ny alalana izay fanadadiana miendrika dokam-barotra izay ihany koa no idirantsika amin'ny vaovao an-gazety nisongadina tamin'ny tsiandro ny alatsinainy fa 8/10 ny volana febroary taona 2023 arivo ity izay arahantsika amin'ny alitaorako to alalana gazety taratra no ankafantsika ny vaovao misongadina an-gazety anio trafika na tanalay sy androngo teratany sy norolano voasambotra teny vato tontolo ny fitsarana voafidy filohan'ny SMM i Clément John fonjan'ny tsiro mandidy gadra folahy tafatsoaka roa voasambotra fanafihan-jiolahy tao Itaosy iray maty voatifitry ny polisy sivy tafatsoaka afroligue taona 2008 vondrona di larana fahefatra ny Cospen izay solotena ny malagasy tamin'ny fifaninanana io andotiny ny zoma izao no tonga eto tandrazana ny nofo mangatsikana gazety ity tandrazana fonja ny tsiro mandidy gadra folo tafatsoaka roa voasambotra marika ravalomanana voapirofo famarina trano ny teniny lalatiana rakotondrazafy miantsy ady amin'ny mapara mametra-panontaniana ny gazety seranam-piaramanidina ivato tofoka amin'ny kolokolo ny mpandeha SMM na ny sendikampitsara eto Madagasikara manantena famarinana ny vahoaka amin'ny fahazony ny filoha hitarika azy izao tontolo ara-panatanjahantena Afrika Basketball League vondrona di ny Simoa Egypte sy ny Petro de Luanda avy any Angola no tafita gazety marikoditra Erika Fouye mbola tsy nodidiny mbola mila vola mitentina 5,700 euro gendarmerie pirenena fanetry be ny kolokolo eny an-dalabe arikarena fahobe ao anatin'ny famarinany toerana tokony isongadina hatramy tokony isonga hatramin'ny 500 5 mey taona 2008 famaranana tanteraka ny lisim-pifidianana gazety la plume eo amin'ny fitandrona ny filaminana midina antsehatra ny mpitandro filaminana tsiro mandidy vaky ny fonja gazetiko mpitondra vaovao andrasan'ny vahoaka ny fampidinana ny vidy ny PPN sy ny jiro ary ny solika tsiro mandidy gadra folo tafatsoaka nanararoatra ireo mpivavaka fifidianana depute eto Madagasikara tsy manaiky kandida alatsaka avy any ambony ireo mpikatroka avy anivon'ny tima any fotony taombaovao malagasy ankalazana indromiataona amin'nyity taona 2008 ity basket afroligue larana fahefatra ny Cospen seranam-piaramanidina ivato saikanondrana tanalavoaro iresinoro lano tratra lafim-baovao manodidina ny sosialy kosa indray dia tsy diso anjara tamin'ny fankalazana ny fifarabanana tratrarana ny taona vaovao ihany koa ny fikambanany tsara onenana vao mpifandriana avaratra ny aran'ny faly sy ny aran'ny fety ireto zanaky ny mpikambara reto tamin'ny sabotsy lasa teo ary nalaina ny saraka mihitsy ra ny fahitana azy noho ny aravona sy ny afaliana eo ihany koa ny firaisakina nisy teo amin'ny fikambanany ny zanaka tsara onenana mpifandriana avaratra willy andramimenjanahary ny fampiaraba tratry ny taona 2008 ny fikambana ny zanaky ny tsaronaignana avy any amin'ny fatry ny befandriana avaratra ny fiarahany miala etaeta sy mifiarahany misakafo ary fiarahany fety no nandravahana ny fampiarabana tratry ny taona izay no tanterahana ny sabotsy lasa teo iny
Anisany mampiavaka ny faty ny befandriana varatra avy any tsaronaingana ny fifankatiavana sy ny fifagnampiana ao anatin'ny fikambanana nampisehoana teto ny fifandraisana amin'ny samy mpikambana. Efa antonan maro no efa nitsangana teto tapitanana ny mahajanga ny fikambana ny zanaka ny tsaronaingana. Natoritory izany tato ato ary ny fohy indray nanomboka tamin'ny sabotsy lasa teo iny. Tahaka ny fanao ny fikambanana jiaby zany dia misy zany indraindray mba andro hifaliana araka ny fomba fiteny hoe mba nitsaratsara ny arahana. Zay zany zavatra nataony any nagnano bonane fa elaela izy io tsy nisy fano ny fagnavaozana zay misy amin'ny fotoanana fikambanana zany zava-baovao koa zany mila hoentiny ampakosy fikambanana dia natao zany le fety ary io tsy natao amin'ny toerana misitrisitry fa tegna mba atao amin'ny toerana mba metimety zay ampazoty ihany koa zany mikambana satria rehefa mba hitanjareo mba tsaratsara ny zavatra atao dia mazoty no manatanteraka adidy zay. Ny zavatra ambarana eto koa zany dia de eo azany fety misy foana zany fiaranory amin'ny namana zay namoy vady fikambanana koa zany efa nanateteraka ny adidy nefa io araka ny fomba fiteny hoe tantely amambaho misy mangidy dia misy koa zany mamy ary ny fikambanana zany efa nahazo alalana avy amin'izy ireo hoe azo atao foana zany ny fety. Miafatra zany amin'ny vahoaka ny mahajanga zany dia zao ny hoe fikambanana zanaka tsaronaingana befandriana varatra araka ny fikambanana anazy tsy mifidy na viaiza na viaiza fa zay magnaraka fitsipy mikely fikambanana dia azo raisiny indrindra ihany koa zany ny olona zay avy any amin'ny faritra befandriana varatra antsoviny ho avy hiditra ny fikambanana fa efa mandroso izy zao atsika zany no andrasany dia zay zany no ambara fisaorana zagnahary nanome ny andro teo fa saiky taitaitry ely andro nagnorona fa tsy ma nijano le orana mino zay fa milamina ny fety dia samy azo tafinaretina. Tsy anavahana saranganolona fa izay olona rehetra avy any amin'ny distrika ny befandriana varatra afaka miditra ao anatin'ny fikambana ny zanaky ny tsaronaingana. Antsoavo atao zany matoa izao fety zao ny tanteraka dia ao ny fahavitihan'ny mpikambana zany dikan'izany magnenty amin'ny mpikambana zany fagnatanteraka adidy antsakany fiandavana. Ny adidy moa zany ny fandoavana latsakevitry mpisambolana zay hoan'ny voariary ny famonjiagna fivoriagna ny famonjiagna fiaretan-tsoa koa satria zany ny fikambanana zany hoantsika zay mbola tsy agnatin'ny fikambanana zao izy hitantsika zao satria volagnin'ologno bakagny fikambanana zany ka tsaronaigna efa tsy hita hita izy tao e tongava fifankatiavana no atao ato aza mandigny misy olana zay vao hoe zahay o mahito fa de n'izao idirany fikambanana raha fatan'ologno maro miditra raha mahatsara mangano tsika. Nalena nysaraka ny mpikambana teto satria ny dia sy ny fiaraha-misakafo ary fiaraha-miaraetaeta no nandravaka ny fiarahana. Dia izay no mahakasika an'izay fety no tanterahin'ireo zanaka tsaronaingana vao befandriana avaratra izay fa ovakiana amintsika ireto filazana manjoa izay vao raha eto ampelatanana ireto mialohany anohizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao. Filazana manjoa amin'ny finoana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesanay anareo ny fodin'ny reny malalanay.
Francine Yvonne, ny alahady fa 17 ny volana febroary taona 17 sy 18 rehefa nivahiny 17 taona teto an-tany. Ony zanany, Lalaotina Francis sy Mamsou, Boba Teris sy Mamnirina na Itaday, Andriamaefarivo, Gédéon sy Anik, Raberson Filemon sy Nirine, Velmanana Yvonne sy Priska, Velmanana Avsou sy Lalaine, Velmanana Rabenatsehina sy Aisha, ny zafiny Mahery sy Miora, Ando, Mayady Voir, Rico, Fabio, Princi, Noa, Jason, Gaëtan, Nizafun, Fabiola, si Fabien, Niretapuam, Nivaden, Nitaizan, Rieta, Sinfiana, Cavinare, Mantur, Avan, Maitran, Ansalouv, Mourndav, Antananariv, Arpor, Berger, Nipastura, Sindiaco, Naom, Nifianguna, FLM, Matsaramajus, Nifuktan, Mangarivt, Ninufundia, Yalawanchan, Nilo, 0105, N0030 Antsavaky ny talata maraina fa 17 ny volana febroary taona 17 sy 18 aretina ny amin'ny FLM Matsaramandroso Mahajanga ho fanomezam-boninahitra alohan'ny ametrahana azy amin'ny fasan'ny mpino Tobetela Mahajanga ny 20 ny volana febroary taona 17 sy 18 Farahinontsika fa efa maty Jesosy sady efa nitsangana indray dia toy izany koa ny tondran'Andriamanitra izay nodomandry teo amin'i Jesosy hiaraka aminy Tesalônianina voalohany toko faefatra andininy faefatra ambin'ny folo itoy ny solon'ny fampandrenesana ho an'izay rehetra sy tratra antso misy ihany koa ny filazana manjoa izay ho arahantsika ao ambadika ao amin'ny finoana ny fitsanganany tena amin'ny maty No ampandrenesanay ny fodiamandry ny reny malalanay, Rasoa Mananoro Honorine, vady navelan'ny tompokila Ravelson Andriatsimiery, loholona sipikambana STK zokiny ziona vaovao Mahajanga, mpampianatra ny sotroronono tao Mangarivotra, dia natsony iray odiany aminy rehefa nivahiny 20 taona teto an-tany, ny sabotsy 16 febroary 17 sy 18 teto Mahajanga. Hoy ny zanany Ravelson mamy sy ny vady aman-janany, hoy ny zanany Ravelson mamy sy ny vady aman-janany, Ravelson lalaina mivady sy ny zanany, Ravelson andry mivady sy ny zanany, Ravelson erzo mivady sy ny zanany, ramparany sy lalatiana ary ny zanany sy ny fianakaviana iray manontolo. Ny razana dia hiainga eto Mahajanga ny talata 17 febroary 17 sy 18 amin'ny fitora maraina mialohany hitondrana azy any Antananarivo. Ity ny solon'ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Dia amin'ny alalana izay filazana manjoa an'izay ihany koa no hidirantsika amin'ny vaovao iraisam-pirenena iarahantsika amin'ny alitora koto alala. Raha toa ka mbola tsy vonona ny mahakasika an'izay vaovao iraisam-pirenena izay, raha toa ka moa efa vonona dia ho arahantsika avy hatrany ary. Le dernier adieu au footballeur Emiliano Sala. Ses funérailles ont eu lieu dans son. Ni faran Hernandro la satenu na novambilo mafaran ani Emiliano Sala. Tanem tan ne vienne ani Argentine nu na nataterana ni fandivenanaz. Katunga mar na nunchna ni remanjen. Ireo naman. Eo mtanana misy azy. Si ireo naman piaramlalao bolnam. Avian Nantes si avian Cardiff. Ni tunja ni ten fsoran. Wan reo rehetra tunga na nunchna. Ny filohan'ny kluba ny Cardiff tamin'ny fotoana io, ny zoma teo no tonga tany an-tanindrazany no fomangatsikany. 80 taona I Emiliano Sala no tradoza izao tamin'ny 24 ny volana janoary lasa teo. Hatramin'izao kosa, mbola tsy hita ny vata mangatsikany ilay mpanamory an'ilay fiaramanidina izay nitondra azy. Cardiff, le 21 janvier dernier, le corps du pilote n'a toujours pas été retrouvé. Mankalaza ny 40 taona nitsangana ny firenena Kosovo ankehitriny. Raha tsy aivina dia ny 17 volana febroary taona 28 no nitsangana tamin'ny fomba ofisialy ny firenena Kosovo ity farany izay isan'ny firenena zandry indrindra ao Eropa ka ny alahady teo no ivo ny fankalazana izany. Raha faingo valo tapitrisa ny isan'ny mponina ao Kosovo, mpino silamin'ny ankamaroany izy ireo. Any avaratra, ireo teratany serba no mibahantoerana amin'ireo mponina amin'ny tanàna. Ho an'ny Prime Ministra Ramos Aradinaz, fijerena manokana ireo tanora no isan'ny lohalarany
amin'ny fampandrosoana eo amin'ny firenena. Eo ihany koa ny fanatsarana ny fifandraisana amin'ireo firenena namana. Eo ihany koa ny fidirana ao anatin'ny OTAN. Firenena misa 15 manerana izao tontolo izao no efa mankatoa ny fijoroan'ny Kosovo hatramin'ny fotoana nanambarana tamin'ny fomba ofisialy ny fahaleovantenany. Mialohan'ny sarahantsika dia andeha ho vakiana aminao farany ireto filazana manjo izay voaray ireto filazana manjo amin'ny finoana ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampandrenesanay ianareo ny fodiny ireny malalanay Francine Yvonne ny alahady 7/10 ny volana febroary taona 2022 rehefa nivahiny 7/17 taona teto an-tany. Hoy ny zanany, Lalaotina Francis sy Mamosoa, Bobateri sy Maminirina na Itadai, Andriamahefarivo a Gedeon sy Anik, Rabarson Filemon sy Nirine, Velomanana Ivan sy Priska, Velomanana Avisoa sy Lalaina, Velomanana Rabetrehana sy Aisha, ny zafiny, Mahery sy Mioro, Ando, Maya, Dimitri, Voage, Rico, Fabio, Princi, Noa, Johnson, Gaeton, ny zafiny, Fabio sy Afabien, ny raita Fabio là si Fabien azafady ny raita po aminy ny raita po amin'ny vadiny ny taizany rehetra sy ny fianakaviana manontolo avy any Maintrano Antsalova Morondava Antananarivo ary PG ny pastora ny diakona sy ny fiangonana FLM Matsaramandroso ny fokotany Mangarivotra ny nofony dia hiala ao an-trano ny lo 0105-N0030 Antsahavaky ny talata maraina fa 7/10 ny volana febroary taona 7/18 ary entina ao amin'ny FLM Matsaramandroso Mahajanga ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra alohany ametrahana azy ao amin'ny fasan'ny Pinto Betela Mahajanga ny 20 ny volana febroary taona 7/10. Fa raha inoantsika fa efa maty Jesosy sady efa nitsangana indray dia toy izay ihany koa nitondran'Andriamanitra izay efa notomandry tao amin'i Jesosy hiaraka aminy. Tesalônianina 1:4-10. Ity no solon'ny fampandrenesana ho an'izay rehetra sy zatra antso. Ho arahantsika ihany koa ny filazana manjo ao ambadika ao. Amin'ny finoana ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampandrenesanay ny fodiamandry ny reny malalanay Rasoa Mananoro Honorine vady navelan'ny tompokila Ravelson Andriatsimiery loholona sy mpikambana STK zokiny ziona vaovao Mahajanga mpampianatra ny sotroronono tao Mangarivotra dia natsony iray odiany aminy rehefa nivahiny 20 taona teto an-tany ny sabotsy 16 febroary 7/18 teto Mahajanga. Hoy ny zanany Ravelson mamy sy ny vady aman-janany. Hoy ny zanany Ravelson mamy sy ny vady aman-janany. Ravelson lalaina mivady sy ny zanany. Ravelson andry mivady sy ny zanany. Ravelson erzo mivady sy ny zanany. Ramparany sy lalatiana ary ny zanany sy ny fianakaviana iray manontolo. Ny razana dia hiainga eto Mahajanga ny talata 7/10 febroary 7/18 amin'ny fitora maraina mialohany hitondrana azy any Antananarivo. Ity ny solon'ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no namarana ny fotoana ny fampalalam-baovaontsika tamin'nyity andro ny alatsinainy fa valo ambin'ny folo ny volana febroary taona 7/18 ity. Ankasitrahako ianao nanjoihatra amin'ny farany ny fotoanantsika isaorana ihany koa ny ekipa rehetra nanangona sy nampita ireny vaovao ireny tany an-tokantranontsika tany. Ny tenako mametraka ny veloma mandrapitafa. Veloma tompoko. Cour CPE Mangarivotra sy annexe CPE eo amin'ny plaque bac day efa misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo izay hanao cour BEPC sy bac série ACD mbola mitohy ny fandraisana mpianatra ho an'ny deuxième vague. Cour CPE nanolotra ho anao teo